Salama e! Aleo zany tsy hanenjika ny vehivavy avaratra ndray zany androany, vehivavy avaratra makotipa sy retraretra, fa rehefa dinihina aleo ara le reny le any avaratra reny an, miteniteny na miteny ratsy sy mampiseho ny zavatra ataony reny ara no hitako mbola azoazo kokoa mihoatra ny merina. Aleo aloha zany hiresaka hoe ny tena grave amin'ny fihatsaravelatsihy de ny merina, le merina le ambony, ambony le mihaja be reny, le dorkasy, le any am-piangonana tsodrano sy ana reny, reny no tena tay be reny an, raha hifampinana samy izy an, ahoana, angaha tsy haiko ahoana fomba hanombohana anazy fa. Aleo le olona mitabataba sy miteny ratsy hoe vetaveta mangatsy macaroni rehefa dinihina fa le merina le merina le mihaja reo raha vao miditra anatina ampiangonana ianao, ampiangonana fikambanan'ny Dorcas sa lehilahy mpiara-mivavaka sa chorale sa tily na zaika be na inona de efa tonga de ianao mieritreritra hoe iza Mihinana an'iza ato fa mpihinana amin'iza fa angala-badin'iza n'iza. Zay a ny zavatra le izy. Ka le olona manko mbola mi-insiste ihany amiko hoe hoe Ikoto maninona raha mba mivavaka amizay mba miova, maninona zao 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 Ikoto maninona. De hoe inona moa no tena tsy vavahan'i Koto, inona moa no tena tsy inoan'i Koto an'i Jesosy. De le toetranareo kristiana efa te haingo foana zany, inareo, nareo mihitsy a mamono an'le fivavahana, ny toetranareo kristiana reo, nareo mihitsy a no mahatonga ny olona marina ohatranay toa tsy hivavaka, zay tony nge olo marina e, zay tony nge fidèle e, zay tony nge tsy mandainga e, zay tony tsy mihatsara velatsihy, de aleonao mijanona amin'ny hoe be teny ratsy a, anao zao samy hafa ny. Mpiteny ratsy aho sy ny vetaveta. Aleo agazavo zay. Satria misy miteny hoe ah ko tsy manaja tena lehilahy lehibe miteny ratsy. Non. Samy hafa ny lehilahy lehibe miteny ratsy sy lehilahy lehibe vetaveta. Tsy vetaveta mihitsy ny an'i Koto a. Fa juste pory e. Tsisy lehilahy na teto mba tsy nitenenana fa pory fotsiny. Fa aleo aho. Olona maro ohatranay zao a, olona fidèle ohatranay zao a, olona tsy mpamitaka ohatranay zao. No kokoa noho ny mpivavaka be any am-piangonana. Misy ramatoa zay exemple ein, de le fiangonana zany an atao fitaovana anafenana ny tsy manjary atao, azahoana image tsara le fiangonana, ho miaraka amin'ny 4x4 ary aloha be ary amin'ny any am-piangonana, mametraka raki-pisaorana sy ohatran'izany de madio be amin'iny. Fa miampy anakiray indray kay a ny fanatsarana image amin'izao fotoana izao le manao association le manao association a sady ho entina anatsarana image io fa manampy an'i Madagasikara no angalarana le association ny ankabetsahan'ny association ny gasy a de afahana manodikodim-bola afahana mangataka vola any amin'ny organisme rehetrarehetra any amin'ny vazaha any a De ahodina le izy de samy rava avy eo. Zay no tena izy. Ka vao nahazo information io zany hoe misy mpivavaka be a tamin'ny association saiky nidirako moa mpivavaka be daholo le président tena pasteur zany a mpivavaka Jesosy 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 ary zay no tsy nitiavan'le lehilahy de misy anankiray koa mpivavaka be ramatoa zay kay misy ramatoa misy ramatoa efatra anaka zay izy a nanao témoignage tamina pejy na fivavahana de le pejy koa moa zany tena tonga mandroso anao ramatoa mandroso anao manao témoignage a fa izy zany a nampijalian'ny vadiny be a Tena tsy nameno vadiny liberté mihitsy aho, vonoiny vadiny izy a, de nitady an'i Jesosy izy. De tany amin'i Jesosy no nahitany inona moa zany ny filaminana, fitsaharana tany amin'i Jesosy. Ka manainga ny rehetra rehetra hozy izy a, mba nanatona an'i Jesosy fa Jesosy nahitana fitsaharana. Zao zao lasa milamina be zao zao efa trandraka zao mpitovo a, tena milamina be ny fiainako. Kay ny tena marina. Iza nanao ino témoignage izy tamin'ny site. Tena marina, ny vadiny natratra azy a, nasiny bany tany amin'ny toilette. Fety gasy, any amin'ny fety gasy a, de roitina bandy any amin'ny toilette tany. De ndraso fa le bandy koa moa zany rehefa avy eo tsy maintsy mbola tratra ihany koa. De le bandy io manambady aman-janaka, de nampisarahany ny vady aman-janaka, de niaraka zareo. Niaraka 2 taona, de avy eo ray nidakany ohatran'ny alika io bandy io rehefa avy eo. Fa le rain-janany, lazainy fa namono anazy, lazainy fa zao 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 nanaovany témoignage tamin'ny alina io a. Any Madagasikara moa le ranamana, olona tsotra be zany, tso-piainana be zany, tsy maninona mihitsy, tsy mahavita nininona mihitsy zany e. Fa zao moa izy a, nahita vehivavy manja be sady milamina le rangahy any Madagasikara milamina. Kanefa le ramatoa ty manao témoignage hoe za tena sôsô, vadiko tsy manjary maty a, namono azy sôsô sôsô any am-piangonana. De ary izy Jesosy be, mpivavaka be. De inona moa, de nitapao tamin'ilay zay efa tsy mankany am-piangonana fa nitapao amin'ny any amin'ny Analamboanjo any indray zany, tany amin'ny association tany. De za indray no ino moa zany voakihana hoe za mpanorana nanorana azy ndreo etoa, fa tena le resaka fivavahana, resaka association atay be. Any de tao koa moa zany tanatin'ny association tao zany moa misy tsy ty association ty tena association hafa mihitsy zany, tena hafa mihitsy zany a. Bandy montina be a, ohatran'ny pastera manambady aman-janaka, de voasambotra io an'io indray a, de mety hanaran'ny vady aman-janany indray koa zany amin'io, fa de inona ny fatiny io? Inona ny fatiny io? Fa raha i Koto aloha raha resahana zany Jesosy Jesosy nareo zany a, tsy mahazo an'i Koto zany e, tsy mahazo an'i Koto zao, fa ny Merina tena be tsara velatsihy, gay be, tena montina be, tena esoriko indray nareo makotipa any avaratra. Azafady aminareo e, ny any ty za tsy godagna anareo e, tsy godagna anareo eky za ny any ty. Ya, fôtony anareo mivolagna raha marina, e raha jiaby ataonareo, nareo koa fa hirôdy, rôdinareo fô ataonareo. Ya, anareo tsy magnano Jesosy Jesosy nareo am-piangonana ary ndraiky masigna be. Aleo ajanona ndray nareo any avaratra aloha, fa le merina, le merina le ambony a, reny tena tay navika, fangalangala-bady tsy tena takatsimbadika, tsy toetra tsy mendrika, grave a. Inao foana, inao foana na ratsy ino hoe inao mpiteny ratsy, inao jentilisa, inao tsy mpivavaka. Aty amin'ny anona aty, za le aty amin'ny anona aty le tsy ny gasy aty amin'ny sujet aty le tsy mpivavaka, fa tena zareo mpivavaka ao a, enjana be. Ary merina tay be raha hitsara velatsihy sy mahay miresaka, mahay montina be a. Hafa ihany zay zany e, olona madio fo. Sûr ndray aloha fa tsy tadidiko hatramin'ny le resaka aloha hoe fanampiana olona sy resaka association zany a, iny zany fomba ataonay iny, satria hoe ny ohatra ny tanjona le bandy zay a, amizay malaza amin'ny gasy hoe iny fa manampy olona, iny manana association ngeda be a, de hijery carrière politique izy any aoriana any, hilatsaka président izy, fa ny olona zany ny mahita le zavatra atao. Ka iza ohatra hoe i Jerry Marcos le nikaniko teo hoe anniversaire ny vadiny de nanome vary amin'ny gony sy ny toy eto, de reny de fanavindranana gasy, fanavindranana gasy zeny. Lasa izy manao propagande, kasiko amin'ny feony wa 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 wa, ary manao propagande ery, nefa ny olona tohanany amin'io a, olona tsy manana nationalité gasy, olona tsy ara-dalàna, ny potehany ny an'ny mpanjakana, potehany amin'ny fitsarana, potehany amin'ny rehetrarehetra, potehany hatramin'ny maramila rehetrarehetra, de Jerry Marcos ery way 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 way, de azony milliard dans propagande, de iny izy iny moa zany mariage be, de ny amin'ny gasy zany de milay be, de avy eo izy manome hoe vary ray gony sy roa gony, de tena tsy azo kitihana intsony. Fomba ampiasaina amin'izao fotoana izao zany le manome, manao association sy manao asa soa, de tena tsy azo kitihana intsony aho fa milamina. Fa io zany ny bady sy ny vendrana ihany ny azo amin'io e. De zao izy moa Jerry Marcos, raha vao mikitika an'i Jerry Marcos nareo de jereo izy fa nanome vary amin'ny gony. Nefa ny famadihan-tanindrazana nataony amin'ny propagande, de avy eo mahazo milliard izy. Sûr daholo.